ireo mpanohana ofisialy. Spaghetti tena matiro, spaghetti francia, mora vidy tsara kalite, spaghetti francia, spaghetti francia, safidiko safidintsika. Sini mira, misafidiko, misafidina, misafidintsika. Mira, quelques gouttes suffisent. Sini ni vokatra Elvia dia manolotra ilay fandaharanao Petit Chef et Famille saison 4. Toan ny mpifaninana ankafizinao miaraka amin'ireo tsirony Elvia. Manolotra anao. Batsika rehetra ny tokantrano miaraka aminay atao anatin'ny Petit Chef et Famille amin'izao fotoana izao. Petit Chef et Famille izay fandaharana iray natao indrindra hitrandrana ny talenta ao anatin'ny tontolon'ny fikarakarana sakafo. Natao ihany koa ity fandaharana ity mba hampisy ny firaisankina sy ny fiaraha-miombona eo amin'ny fianakaviana na eo amin'ny mpianaka rehefa hoe anatin'izay fianakaviana izay dia mety avokoa. Ary indrindra ihany koa hoentina fanay mifampianatra sy mifanoro amintsika rehetra ny tokantrano izay mankafy an'izay hoe tontolon'ny fikarakarana sakafo azo atao tsara ao an-tokantrano miaraka amin'ny ankohonana izay. Ka dia miresaka ankohonana isika andeha hiaraka amin'ny Famille Nekena isika amin'ity indray mitoraka ity. Nekena tena mbola kely sady majinika kely kely ho vatany dia mahafatifaty kely ohatran'izay ihany koa ny reniny izay miaraka aminy dia ohatran'ireny hoe mpizoky sandry ireny izy mianaka satria voavaly taona monja inekena. Dia ny mahakasika azy ireo no arahantsika atao anatin'ny fandaharana amin'ity androany ity. Fa isaorana be dia be hatrany ny mpanohana ofisialy ny fandaharantsika izay mitondra vokatra marobe azo ampiasaina mandritry ny andavanandro mpiainantsika tsirairay avy izay manaraka any an-tokantrano any. Ka dia isaorana noho izany ny Elvia izay miaraka amin'ireo vokatra marobe ho hitantsika atao anatin'ny fandaharana fa ho ampiasain'ny mpandray anjara izany vokatra Elvia izany. Tsy adinoana ihany koa ny Mira izay fa tsy fantatsika loatra satria efa nisinisy ihany izay fandaharana niara-ny asa tamin'ny Mira izay eo amin'ny tontolon'ny fanadiovana sy ny fidiovana moa no ahitantsika ny Mira. Ary be dia be ny vokatra azo ampiasaina ao anatin'izay. Tsy adinoana ihany koa ny vokatra francia izay mamatsy ny macaroni sy spaghetti izay tena sakafo ankafizin'ny ankizy ny olon-dehibe mihitsy izay resaka pâte izay. Dia isaorana be dia be ny Avila School. Misy ny mpitsara avy eo amin'ny Avila School izay hitantsika ny chef toky sy chef toavina ny ao amin'ny Avila School ihany koa no mbola mampiatrano anay mame an'ireo fitaovana matianina izay hoentin'ny mpandray anjara atao anatin'ity fifaninanana ity. Dia tsy adinoana ny misaotra ny Gilbert Fabiola Sorano mampiakanjon'ny mpanolotra ny ekipan'ny Prod Plus rehetra tsy akanavaka izay miara-misala amin'ny fanatontosana ny fandaharantsika. Ka dia andao ary iara ankafy indray miaraka amin'ny Famille Nekena amin'ity indray mitoraka ity atao anatin'ilay loha hevitra hoe sakafo maraina vitaina ao anatin'ny fotoana voafetra hatrany isika. Mandroso reny izy mianaka ao amin'ny Famille Nekena tonga soanareo tsy maintsy arahantsika tsara ny fepetra ara-pahasalamana ny fanadiovana ny tanana voalohany indrindra avy amin'ny vokatra Mira izay tena ilaina amin'izao fotoana izao. Famille Nekena no miaraka amintsika dia mbola ao anatin'ilay hoe mikarakara sakafo maraina mandritry ny 30 minitra ihany amin'ity indray mitoraka ity. Dia hitantsika indray hoe toy ny ahoana ny zavatra karakarain'ny Famille Nekena izay misy an'ny Nekena zazavavikely valo taona miaraka amin'ny reniny izy amin'ity indray mitoraka ity. Pour les bandits, d'où le fuyant les aime bien, c'est pour les dates.
Netena izay no anarany ity zazavavy kely vao valo taona monja ity teraka tamin'ny taona 13 sy 20 ary na dia vao valo taona monja ary izy dia tsy ny salasala niaraka tamin'ny reniny andray anjara tao anatin'ity petit chef et famille andian-draika amby roapolo sy 20 ity. Na dia mbola kely tokoa ary iny akena dia tsy manakana azy tsy hiditra ao anatin'ny sehatry ny fikarakarana sakafo izany ka dia vao maraina izy mianakireto dia tonga dia ty amin'ny avila skoola hiaro ny voninahitry ny fianakaviana enekena izany hoe nampitondrainy ny anarany zazavavy kely mihitsy ny anaran'ny fianakaviana atao anatin'ny fifaninanana. Ilay reniny akena ihany koa madama ravo iaro fifaliana Ratsimbazafy dia maneho fitiavana hatrany amin'ny akena mampita aminy ny zavatra rehetra tokony ho fantany sahady dia nizao ao anatin'izay fikarakarana sakafo izay toetra isan'ny mampiavaka ny renim-pianakaviana rehetra ny fitiavana mampita ny fitiavana mampianatra ny zanany ny raharaha rehetra atao ao an-tokantrano indrindra fa ny tontolo ny fikarakarana sakafo. Dia ary hoarantsika indray amin'ity anina ity ny nahandro izay nikonokonony ny akena sy madamo ravo reniny tao anatin'ny 30 minitra nentina ihany koa nambaboana ny mpitsara tao anatin'ity dingana voalohan'ny lalao petit chef et famille ity. Vonnareo mianaka? Vonina akena? Ao ary lasary isa roa telo top lasitsika ao anatin'ny fikarakarana manomboanazy mba ho sakafo ara-pahasalamana no karakaraina soaroso atao anatin'ny fifaninanana dia tsy adinoana ny fanasana ny voankazo ny lefa kely angamba mamany akena lay rano etsy amin'ny nekena safady indrindra zay sasana misy taona nandalo le ohatrany hoe émission zany nandalo de hoe andao tsika anao de nanany any fotsiny moa za mofavo izy tena nasoto tamin'le izy Ratsimbazafy ravoiaro fifaliana tanako voalohany manana sandry roa vavy misandra trafo de nikaja désinfectant de sorana be dia be ny mira amin'ny fanohanana ny fandaharantsika ie ihany moa izany miarabany mpandray anjara eto amin'ny petit chef amin'izao fotoana izao fanontaniana voalohany ngamba napetraka inona za le ho karakaraintsika amin'ny ti anio ity mamany akeny ny zavatra ho ataonay izany mousli de misy œuf miaraka mortadelle sy fromage de jus d'agrume de amaranany anazy misy fruit kely miaraka aminazy. Chef Luc efa tena 30 taona mahery ianao ny ao anatin'izay tontolon'ny sakafo sy lakozia izay efa fantadaza ihany koa ao anatin'izay niteneny ilay anaran'ilay plate eo toyny ahoana ny andraisanao ny zavatra andrasanao ao anatin'izay anarana vonotonony sy ny akora hitanao hoe ty ambony latabatra. Ia miarabanytsi rehetra de miaraban'ny mpifaninana moa zany mahafinaritra be izy satria ny zavatra tsikaritry voaloha de mampiasa an'lay vokatra natoraly zany sakafo maraina no atao dia mazava ho azy moa zany fa jerena daholo ny tombontsoa rehetra azo avy aminy dia misy ny voasary hitako eto papay tsetsatsetra kely tsiaritra nafinaritra be ny jeren'ny zaza zany nanasa n'la legioma satria fihetsika ray mety tsy apositsika ny atokantrano any fa ny lakozia dia miainga amin'ny fahadiovana foana zany dia izy mianaka koa moa tena complet be mihitsy ny katato ambony ambany ny volo mifaritra tsara mahafinaritra zay mahasefo petit chef azy atreto aloha dia ho hitantsika eo ny fandehan'nykirakira fa mahafinaritra hoe zavatra natoraly miainga eto ambony plateau.
Mamerina fera-panafona ho an'ny mpandray anjara sy ho an'ny mpanaraka ny tokantrano. Ie, tsy tiany ihany io, sady tsy voatery mamy foana ny sakafo maraina. Ohatra nefa misy zavatra natao eny ambony afo? Inona ny hafanainareo eny ambony afo? Anaovanay jus ilay izy dia ampangotrahana kely aloha ilay rano fa tsy mety ilay tonga dia rano mangatsiaka no sotroina avy hatrany. Ahoana ry chef isa mety ve izay astuce izay? Tena mety be mihitsy satria ilay fahasalamana amin'izao izany tena zava-dehibe. Dia ohatrany tsikilo kely ilay ketrika eo ambony afo a, hafanaina ny rano a, izay mihitsy ilay manao jus ranom-boankazo any an-tokantrano izany. Ilaina ilay mitandrina raha ohatra tsy mety aminao dia afaka mividy koa anao ilay rano efa mitavoangy misarona ireny a, azo ampiasaina ihany koa. Fa raha mbola azo atao dia aleo ihany manao ny voajanahary ny bio tanteraka izany ao an-tokantrano ao. Anisany manaitra ihany koa moa izany rehefa mijery toy izao mbola miainga amin'ny loha hevitra foana ahitana an'ilay hoe mialatsiana amin'ny teny veny hoe ingrédient clé ve ny tenenana an'izay, misy an'ilay hoe voasary atao juste na voamaraina aloha ny alana ao an-tokantrano a, anisany hoe tena ilaina tokoa izany. Fa anisany hoe mametra-panontaniana izao to ny ahoana ny fivoahan'ireo amin'ny farana satria tena maro dia maro ihany koa ilay zavatra ampiasaina dia sady hita amin-dalana eto ihany moa izany hoe ie hita amin-dalana eto mihitsy vao 10 minitra sy 7 segondra izay no lasa, izany hoe mbola manana 24 minitra be izao izy mianaka ireto anaovana an'izay. Ny akena inona ny ataondry sady manao jus de crème. Ay ok, ny akena manao jus mamany akena mitetika tongolo maitso, hafa be mihitsy samy miandry ny fivoakan'ny sakafo izay karakarahan'izy mianaka isika andray amin'ity indray mitoraka ity. Tena marina ny bebe any anakoho efa samy manao sakafo dia avy eo ilay izy ohatra ny hoe mipasy ilay fitiavana manao sakafo dia ilay manao décoration mihitsy izany no tena tianay dia lasa tianay ilay mahandro sakafo. Ono a le rano mafana izany ataonareo dia andrasana mangatsiaka mihitsy ilay jus rehefa avy eo? Ay dia rehefa vita ilay jus dia rehefa vitanareo ilay izy mbola mafana iny dia teneno izay satria misy fitaovana tsara ampiasana an'izay atao amin'ny avila amin'izay mangatsiaka tsara ny jus izay arosonareo avy eo, misy selula fampangatsiahana vita dia alefany aloha izany ilay rano? Aloha alefany. Andao ary ataovy ato aloha ary ilay rano dia alefatsika any isaorana be dia be foana ny avila skola izay mampitrano anay matihanina tanteraka na ny fitaovana na ny fikarakarana rehetra dia hitatsika tsara mivoakany rehefa avy eo. Onao mamay ny akena? Aloha ny akena mihitsy na tandiko an'ilay izy, inona tsara ny anaran'ilay sakafo sady manao raharaha ihany ry? Inona ilay izy teo mamay ny akena? Jus d'agrume. Ny anaran'ilay plat mihitsy ka? Petit déjeuner elfi no atolotra e. Petit déjeuner anay aloha tsy ohatra ireny fa mahita sary dia ohatra ny tsara manao an'ity. Dia ilay izy koa mila budget be ilay raha hoe ohatra an'ireny izany dia indraindray ihany vao manao sakafo hoe ohatra ireny. Mandroso ny fikarakarana ny voankazo maro loko izao ihany koa ny tena hitondrana fanentanana ho antsika rehetra any an-tokantrano manaraka ny fandarana efa
efa tenenina foana moa izany be dia be ny fanentanana hoe tsara ny mihinana voankazo maro loko a ho fiarovana amin'ny fampitomboana ny anticorps dia izay mbola fampatsahivana foana hoe entanisika be dia be ny voankazo misy eny an-tsena rehetra eny a dia mba mizatra mihinana voankazo daholy a ny tsirairay indrindra indrindra mandritry ny sakafo maraina dia mba hoezahana sakafo maraina feno a no hohanina satria ny sakafo maraina no miantoka ny tontolo andro. Vita ny jus andrify e? Karazana voasary roa samihafa izy ity moa manaiky any e? Inona ny anton'izay safidy izay? Izay mihitsy ny mampahagry malazy moa mangatsiaka izao ny andro dia mila vitamine C vatatsiaka. Dia izay ny safidianana an'ilay orange samihafa anankiroa. Saotra tompoko amin'ny fanazavana sy ny fampianarana sady azo tosy ihany koa ho antsika rehetra any an-tokantrano. Valo minitra sy sivy amby dimampolo segondra izay ny lasa sivy minitra. Mbola manana fotoana ianareo ao anatin'izay ndaoary. Mandeha hatrany fikarakarana. Be dia be ny akora ampiasaina. Vita ny jus andry? Dia inona indray izao ny atao ndry manaraka? Mirapy fromage. Mirapy fromage. Ilay fasoary? Mifandimby izy mianaka eto a misy voasary somary mafimafy dia tsy amin'ny mazaza an'ilay kena dia tsy voapotsitra ilay izy dia izay ilay ilana an'ilay olondehibe eo akaiky a mifanampy ao anatin'izay. Firy andro teo no nanomananareo mianaka an'ity androany ity? An'ity sakafo atao androany ity? Herinandro angamba fa niovaova teny ny hevitra dia hofako maro voatapa-kevitra. Hofako maro voatapa-kevitra. Inona ny anton'ilay fanapa-kevitra hoe ndaora angaty no ataontsika ny akena? Satria izay ny tindry? Satria ny sakafo tindry be? Nda ho ary. Ataovy tsara ilay fromage ndry lony a any a. Ankoatra ny voankazo, inona koa ny akora anankiray mamanaiky any? Ty, mousseli ty. Ohatrany hoe solona vary izany. Solona vary, matetika isika ny an-tokantrano rehefa sakafo maraina dia na vary sosisosy atody na vary sosisosy kitoza na kafe sy mofo dia amin'ity androany ity izao dia mba miavaka kely satria misy ny akora hafa azo anolona an'izay. Tsy adinoana ny fanarahana ny fanadiovana rehetra tena izay foana mahatonga anay manentana miakatra miaraka amin'ny vokatra Mira moa isika tao anatin'ny petit chef et famille fa tsara foana ny fitandrona ny fahadiovana indrindra rehefa ao an-dakozia ao. Dia eto ihany koa dia misaotra be dia be an'ny mpanohana ofisialy anankiray hitantsika ny vokatra Elvia izay ho ampiasain'izy mianaka ny menaka sy ny ronono amin'ny boaty amin'ity androany ity a ilayntsika ao an-dakozia ao a mandritry ny fikarakarana sakafo rehetra izay vokatra Elvia izay. Dia misy ihany koa ny spaghetti sy ny macaroni francais izay mbola ho ampiasain'ny mpandrayanjara ihany koa izy ireo a ary azontsika ny an-tokantrano ny rehetra ampiasaina satria misy karazany be dia be mihitsy a ny spaghetti sy ny macaroni francais. Azo fantarina ve mamanekena hoe ilay karazana voankazo be dia be anaovana inona tsara ilay izy amin'nytindra mitoraka ity mbola baraingo be aminay mihitsy manko hoe tony ahoana re izy izany e? Ity izany ohatrany hoe desera rehefa sakafo atoandro ianao dia mihinana desera. Ndaoary. Mandeha ny fotoanantsika roa ambin'ny folo minitra sy dimy amby telopolo segondra izay ny lasa. Izany hoe mbola manana eo amin'ny fito ambin'ny folo minitra eo ianareo mianaka.
C'est un fromage nekien. Oui, Sinji? Sa satana na sa sa yenj. Aware. Au. Te makalavma. Ahoana ramse ny zavatra tsy matonao lolonga tarika tafatsanga ny jatenao. Sasaka ny misasaka ny ora efa mandinika amo izay tsara tsambadimbadika tsy. Dia andinika amin'ny vatana ihany koa izay sady ametraka fanontaniana ihany ny mpitsara eo ampikarakarana. Nazanajanara piko kely nekena fa tsy tandeha manasatanana. Sasatana zay. Anontanio ary izay tianareo ambara e. Ny azo ny zavatra fanontaniana manitikitika be ny saiko dia hoe rehefa maraina izany dia petit déjeuner efa nomalina izy ity sa hoe fihinanareo ao an-trano sa hoe rehefa misy vahiny sa hoe tena indraindray izay manao ohatr'izao ihany moa ohatra ny hoe rehefa afaka manao an'ilay izy izany dia manao inona no mety hoe manahirana kely anareo amin'izao fikarakarana izao raha hoe fandinihananareo sa mandeha tsara araka ny nomanina mandeha tsara aloka mandeha tsara dia manenjika fotoana no ie manenjika fotoana satria araka ny efa nyteny landry teo fa isasaka ny fotoana atsika nahita an'ilay pub fotsiny dia hoe ndao anao e tia mahandro sakafo izay fa tsy mpanao sakafo akory tsy hoe bebe any anakironjony samy ny efa mpanao sakafo dia izay mahatonga ny nanao an'ilay izy mandray anjara be mihitsy ny akena mila mifanampinineny ihany nefa ao anatin'izany satria misy ny fatra atao izy iny ve izany mamanekena tsy mila andrahoana tsy mila mandalo avo fa tonga dia amin'izao fotsiny e tsy mila andrahoana izy ity fa raha mangotraka dia ampiana ronono kely ay ny azy any aloha izany zavatra hitako eto ambonin'ny plateau izany hoe miezaka ihany a izany a misy kely charcuterie a iny moa izany dia misy zava-maitso a dia fromage a dia ranom-boankazo dia ty zavatra anakiray ty ngamba ny tsarainy mba ho hitan'ny mpijery hoe inona ty ataon'ny akena ty ngamba mba tenentsika ihany inona tsara ny anaran'izy io ny akena azafady mosli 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 ny anarany izany no nyreto ny anatrany na ny sofoko mbola vaovao be amin'ny sofoko mofogasy tsy mofogasy zay zany le izy tsara mako mba zay koa le manolajiryjiryny zavatra vaovao atao a dia misaran'izay amin'ny atsika rehetra zany volendrasana mangatsika mihitsy aloha izany ndranonaohatrnyefa nalefa ihany e vatana fampangatsiahana le izyangatsiahana izy toerana manokana natao an'izay mihitsy atao amin'ny avila rehefa vita ny mosli nasiana ronono dia atao ahoana indray ny atodiny aky ny akena aky kapohana dia anaovana inona efa avy eo anaovana atody anaovana atody kapohana ny atody a anaovana atody mieny aky amarina mihitsy izany anaovana atody kosa aloha ilay izy fa zay masaka endasina sa masaka anaty rano sa masaka anaty menaka endasina ilay atody endasina atao anaty menaka izany atao anaty menaka mampiasa elvia mampiasa elvia alefa kia mbola misy roa ambin'ny folo minitra sady efa miditra dressage hoe mamaneky an'izany ae arak'izao ahitantsika azy izao raha azoko tsara izao landre mamina viana fotsiny a hoe la atody izao izany a no miaraka amin'ilay mortadelle sy la tongolo maintso dia atao anatin'ilay pain de mie
Ina ny antony hoe tsy nampiarana tamin'ilay atody ilay izy dia avy eo ny araka ny endasina. Araka ny endasina. Ina mety hoe antony kely an'izay sa izay mihitsy ilay fikafika kely avy any amin'ny mpandray anjara. Ohatrany hoe izay mihitsy angamba ilay eritreritra. Antsika menaka avy any. Izay mihitsy misy ilay style amin'ilay izy tsy avela ho may be eo fa ohatrany ingaina kely. Folo minitra sisa. Sivy minitra akory ary sisa. Fararoa daholo. Sivy minitra sisa ny ekena sy mamany ny ekena. Dia ataovy. Izy mihitsy ny eo amin'ny kaiky ny afo. Mandray an-tanana ny fanendasana an'ilay. Rehefa ny tokantrano mety hoe misy ankizy kely ihany koa ny feno hery mikarakara rehefa mahita toy izao. Ka rehefa milalao afo aloha hoe tany ihany hoe raha masy foana. Zava-dehibe mihitsy ilay resaka fitandremana izany. Ilay izy izany tsy atao potipotika izany ohatrany omelety. Lasa ohatrany hoe frizy indray izy. Misaotra tompoko. Izany ilay atody amin'ilay lapoaly tsy miraikitra. Fodidina mpikarakara sakafo matianina. Inona izao ny alaindry? Fromage. Ty ilay fromage a. Iny fromage ndry iny. Ingana, asio fromage. Atao amin'ny tanana. Izay ilay ilana an'ilay. Ilay olon-dehibe izay. Ilay fasfoana. Petape. Depeche. Efa hainy tsara mihitsy ny fantina azy a. Ilay rapé ihany no alefa fa ilay rapé tsy alefany. Efa fetsifetsy. Atao indray ilay roa. Mbola manana sivy minitra tsika efa hita sady ny fivoaran'ilay andro karakaraina. Efa tady voaka ny endriny amin'ny farany a. Atao amin'ilay filivay. Sady efa miditra ao anatiny fametrahana sakafo a eny ambony vilia. Eny ary efa hitany hoe mandiva ifarina dia efa hiandra tsambanimbadikaty izay terimena ta. Dao tompoko, miandala anareo, fito minitra sisa mamanina akena. Ihany tompoko. Motsimetsimety. Tsy mety. Efa hitatsika angamba ny endriny a. Karazana sakafo anankitelo anatin'ny vilia samihafa no hitatsika eto a. Ato misy an'ilay atody, nasiana mortadelle, nasiana fromage ary nasiana tongolo maitso a. Ato misy paoma tena tsara taretiko. Dia ato misy an'ilay mousseli. Mousseli izay tsy mila andrahoana fa asiana rano mafana fotsiny. Efa misy ronono mandry mamy Elvia. Ilay mousseli antsika ao anaty vilia baolina. Azo atao sakafo maraina tsara araka ny tenin'izy mianaka teo. Ankoatr'izay a,
Ay kay le voankazo kay diso kay le izy ka tsy paoma fotsiny fa efa ao daholo le voankazo teo, misy papay, misy akondro. Tena sakafo maraina feno dia feno tokoa no karakarainy famia nekena. Mandeha ihany ao fotoanantsika. Mandeha ny fotoanantsika 1 minitra sy 30 segondra sisa ny fotoanantsika. Bola no atu de na kraine kien. Miara kam ti ana kray ti to ti kam fli af. Merci. Eva vita le rano a, le rano no vana shu a. Isa rana chan en komunikaz na ka. En vito gaz mazava oaz, zay manampy a. Manome gazy ato anatin'ity fandaharana ity gazy tena ilaina rehefa ao an-tokantrano sady ihany koa mitsitsy ihany koa ny fampiasana gazy miaro amin'ny tontolo iainana ihany koa ny fampiasana ny gazy. Hiditra ao anatin'ny fanendasana indray izy mianaka. Mamaraparana, mamaraparana satria 10 minitra sisa. 10 minitra sisa, 10 minitra sisa. Ny mpitsara dia mbola mijerentsika foana na tsy miaraka amintsika eto amin'ny platôra ny mpitsara telo mianada izay atantsika ny landry, atantsika ny chef toavina ary misy an'ny chef Luka ihany koa dia mijerentsika izy ireo any ambadika any. Efa vonona koa ny ranom-boankazo ao anatin'izay. Vita. Ara-maso ihany any ambony fatana mamanekena. Sao mahay ny atody ka manjary tsy mitovy amin'ity anankiray ity. Zay. Ty aloha atoandre ity. Efatra minitra sisa. Mamaraparana fanaovana an'ilay ranom-boankazo ny ekena ato. Mama ny ekena kosa efa miroso amin'ny adressage tanteraka. Ilaina ny fiaraha-miasa ato anatin'ny fifaninanana izay ihany koa ny tanjona satria mahafinaritra foana izany ny fotoana mamy raha ny ankohonana mikarakara sakafo izany. Dia izay mahatonga anay mampirisika foana ihany koa hoe misy ny fotoana iarahan'ny mpianakavy ao an-tokantrano dia tokony olanina amin'ny zavatra mahafinaritra toy izao miara-mikarakara sakafo mpianaka miara-milalao mahafinaritra foana izany. Afa mihitsy ny fanaovany an'ilay izy, ny fametrahany an'ilay mofo eny ambonin'ilay lovia. Iza izany nampianatra an'izy hoe atao ohatran'izao ilay izy? Sa izao mihitsy ny tindry? Mirakizy izy manao dressage ny ekena. Atao aiza ilay fromage ake? Atao aiza honiny maman fa mangata maso izay tindry hono tia. Telo minitra sisa. Telo minitra sisa. Efa tokony hoe vitete tokony hititsika any amin'ny jury amin'izay ilay rano efa mafanao. Mafana ny rano. Ao. Ilay rano mafana atao anatin'ilay mousli. Zay, vita daholy. Mbola tsy vita. Mbola misy kely sisa tsy vita. Asiana papay ao anatin'ilay voankazo, mamaraparana izy mianaka ato. Afa mihitsy ilay sotro fandoharana an'ilay papay. Ampisy endrika miavaka an'ilay
les voix qu'on a tenues puissantes. Tout ce qu'on peut faire. Rumni, tu sais ça? Tu n'es pas fait de tomber la tabac. Ah ou? Fan engonazia, monte, monte ni, monte si na habna monte kiel ya, ba pisi ancha ni, asa kafse kara karain. Ah ou? Fita, fita, fita fe. Vita que vou lá desvita, Sara, fe. Então eu te vou lá mandar na reminite. Vou lá mandar na reminite. Au! E. Sai, Vita, falou pro pulo minite, será que é um tema pulo segundo já? Nuna nova nismiana, cá, antes a cafumara na minha vaca e dia. Le muslian, tena marna, mila ftona. Mila ftona kelis, tem seu chune masak. Faz uma reatina le ram mangucha ka tsiampen le facha na tok te tsiampen le ftona luma le muslito na tele ram mangucha te le nestle kuwa mila otre toko na tok geza geza ngamba fava le poat te rara katsara le isi te lasa ke locha le rumta wanaten atom le muslina e fafata kumi tsi mieti Foi ita com isso lhes de que te mete tifa sabe a tua via na finarcha lhes. Ida tá olhando nele direto na. Tá ficha zara tá na tenni febton zara eu a pilha mitia. Fen zara ni sacaf marena comple. Ao tá olhando já no bocazoan focazoan ni cereal lá ni atudia. Fen tá terac sem mais em pena cafinasco. Eva, voilà, zany chef menatamo zany kipitsipitsy mazinjinika fa fahitako anazy amin'ny voalohany fotsiny ilaina andro maro loko anisany hoe mitondra zavatra lehibe amin'ny vatana rehefa andeha hihinana satria masony mijery an'iny voalohany dia mahita hoe mavomavo misy menamena misy maintsimaintsy any koa amin'izany hoe feu de menthe izany dia zay no avaty aminay telo menada mianaka fa atomboka ato amin'ny chef Luc ny fanandramana dia Anandrana an'ilay izy zany zay ny tsetsatsetra kely tiaritra e tsika rehefa sakafo maraina matetika misy ny mamy a masira misy ny vetiny a misy ny ranony eto zany a dia azo lazaina hoe za zao raha vao mifo maraina dia matetika manomboka any amin'ny les jus naturel zany les jus lo dia rehefa avy eo a misy fikaroana kely ilay izy zany a eo amin'ilay atody satria ny atody dia iraka izao tontolo izao mihinana an'iny fony ny olona na œuf sur plat na omelette a dia hihinana an'ilay atody a dia ilay voankazo koa izany moa azo lazaina hoe tsy azo adinoina fa mi-équilibre azy dia ho an'ilay zaza angamba nyity ilay mousli mousli ity a misy otrikaina be dia be mihitsy izy ity tsy fantatsika ny atokantrano any a sady mora hohanina no hohanina aingana be dia tomboko izany ilay izy a sataketra ihany a hoe iza no hanomboana azy a aloha no andramana le jus e a zay zany le jus longamba no andramako a chef tava na afaka ny anao tonga dia ilay atody na ny andramanao azy chef tavana mety le jus Ny jus matetika tsy haiko nasiana siramamy na natao tamin'ny tantely fa ny jus tsara indrindra dia ilay voankazo tonga dia mamy fotiny iny izany a voafatina tsara mihitsy ilay izy eto a soroko manokana aloha izany fa ny jus tena hoe mitondra ery be dia be ny maraina ampy jus tsara mety amiko ilay jus landry manandrana an'ilay atody angambany Alefa tsirony tsara aloha dia tena anao anazy rehefa avy eo. Dia avy eo koa hoanotaniako chef toavana amin'ilay mousli. Izay tena isany nampiavaka an'ity sakafo maraina nataon'ny famille ekena ity. Somary nataotra kely ny tenako teo fikarakarana teo a. Nahitany sira. Ianao teo akaiky mihitsy feno ery. Fa tena ao tsara. Ao tsara ve? Tena mipetraka tsara, tena mipetraka tsara. Tsy nihoatra, tsy nanalana. Satria manko izay nampatahotra antsika teo hoe le mortadelle fa eo dia ny ekena ihany koa nandrotsaka ny tsira atao anatin'izany atody izany somary taitra ihany tena fa fahenoko ny tsirona
tena mipetraka tsara mihitsy, tsy misy hoe kianina angambo raha zay anao hitenenana anazy. Bravo ne tiena mahay manao sira be ho ndre ozy tantan landry ye ahoana amizay le mosli hinona avy moa ilay tamin'ny le mosli misy flocon de coco de mety tsy mampivoaka tsara n'io a tsy ampy le rano mafana oui le rano fanontaniana kely fotsiny hoe fananinany tsy ronono elaelana ronono mandry misy tsy fampiana kely inona tonga zay remarque chef oui somary mainamaina kely tsy ampirano kely araka voalazany teo de le atody a tsara efa mahay manao sira sady zay ny tena zava-dehibe chef lok mbola manaka ambara tsisy ambara ntsony efa mahafinaritra izy a nahita kely a zany ty mofo fisaka pain de mi zany a mahafinaritra be a nasiana fromage teo amboniny azona atao hoanina amin'ilay atody iny a tsara be a tsisy no ambarako fa hoe mbola misy sony andramanareo le voankazo marina zany a nisy ny fikaroana madinidinika zany tao anatin'le izy e mahafinaritra be voankazo moa zany de inaby izy ity papay a papay paoma akondro de misy solila kely a bozaka maintsy ny filazanay amin'ity no amin'nylakozy mahafinaritra be mihinana azy aza dimy mihitsy a ady manitra tsara manitra be ly izy mandra-panandra ny chef tokan'izay a misy fanamariana kely vetivety hoentina ilaina foana mantsy zany rehefa hoe ao anaty lakozy mila fifampizarana rehefa hoe misy mofo toy izao a de ilay lafo tsarany foana no aseho fa lay izy moa zany tsy fantatra na lay lohany na tsy lay lohany la tapana ambony iny a fa ilay ampivoany foana aseho fa tsy lay lohana zay nakena tadidy lesina androany a fampizahara sy mifanory any koa isika to anatin'ity fandarana ity fa nareo tsy nanandrana lay voankazo ro landre tsara be voankazo sady mahapisika mihitsy hoan'ny ankizy a fetsaka ny ankizy tsy mihinana voankazo tsy mihinana akondro tsy mihinana paoma tsy mihinana aloha izy mihinana voankazo aloha le ankizy zany a mihinana voankazo a toy izay mihinana mofo voankazo misy otrikaina be diaibe mihitsy ary tsika any tokantrano any ara tsara mihitsy mba mamboly azo de mamboly voankazo foana zany e zava-dehibe zay afatra kely fotsiny ngamba mba ho apetraka amintsika manaraka ny fandarana ie isorana be diaibe mihitsy nareo mpitsara manatin'izay hoe fampianarana afatra torohevitra izay inona ntsika le gem inona ntsika le gem tsara tsara ilay voankazo lay voankazo moa zany efa tsara fa miampy an'le fikarakarana avy amin'ny faminekena de tena midinamidina tsara mihitsy azy anatin'ny vatanafa farany fotsiny toy izy foana ny fikarakarana nahandro a nininona mety hoe ovalany sa manana noty mantsy zay telo mena tamianaka de fitiavana mikarakara sakafo atokantrano toy izy foana toy izy foana toy izy foana fa ilaina foana zany zay zay nenareo tamin'tindra mitoraka ity zay voaray daholo ny efatra teo a mamany nekena sy nekena isaorana be diaibe nareo nekena voavalo taona monja ohatra ny mpiravavy izy mianaka eto de isaorana be diaibe ny fandraisanareo anjara tatao anatin'ity dingana voalohany ity tatao anatin'izay petit déjeuner zay a hitatsika ny valiny hoe manahoana sy manahoana fa tehaka mafy be ho anareo bravo nekena de farana ny fandaharantsika amin'ity androany ity a reniny sanganasan'ny faminekena fantatsika ihany koa ny mombamomba n'izany fianakaviany zany a ny antonina tonga azy nandray anjara tato anatin'ity lalao ity de hitatsika hoe manahoana ny toy ny lalana ho an'ny faminekena de ny anton'ity fandaharana ity ihany koa de ampinapirisiana antsika rehetra any atokantranony hoany hoe tsara foana ny mampandray andraikitra ny ankizy kely a na dia mbola kely ary izy dia isika ray aman-dreny fotsiny a no mametra hoe atreto ihany ny zavatra azoko ampanaovana an'ity zanako ity fa mahafinaritra foana no mahita ankizy kely a tia mandray andraikitra dia ny mbola izao fahakeliny izao dia isaorana be diaibe ianareo niaraka taminay hatramin'ny faran'ny fandaharantsika misy ny famerenana rahapitso manomboka amin'ny folo ora maraina mbola misy hatrany ihany koa ny amin'ny efatra ora lahatsakafolo a ary aorin'ny fampilalam-baovao dia hiaraka amina fianakaviana afandraisika rahapitso indray miraroso ho antsika tsikaray avy a ary dia rahapitso indray ny fotoanantsika veloma daholo eo ireo mpanohana ofisialy ny vokatra elvia dia manolotra ilay fandaharanao petit chef et famille saison 4 toany ny mpifaninana ankafizinao miaraka amin'ireo tsiro ny elvia
sy ny mira no safidiko no safidina no safidinsika mira quelques gouttes suffisent sy ny spaghetti tena matiro spaghetti francia mora vidi tsara kalite spaghetti francia spaghetti francia safidiko safidinsika nanolotra ho anao teo.